Iza no namatra ny rano teo am-pelatanany, ary nanjehy ny lanitra tamin'ny zehiny, sy namory ny vovo-tany tamin'ny vata, ary nandanja ny tendrombohitra tamin'ny fandanjana sy ny havoana tamin'ny mizana? Isaia toko fahaefapolo, andininy faharoambinifolo. Napetrak'Andriamanitra eo anivon'ny zavaboary ny olombelona, ka io zavaboary io dia tokony ahatakarantsika ny herin'Andriamanitra lehibe. Isaia 40 andininy 12, efa novakintsika teny am-piandohana fa tsy maninona averintsika ihany. Iza no namatra ny rano ao am-pelatanany ary nanjehy ny lanitra amin'ny zeny sy namory ny vovo-tany ho amin'ny vata ary nandanja ny tendrombohitra amin'ny fandanjana sy ny havoana amin'ny mizana? Iza no nanao an'izany? Andriamanitra no nanao an'izany. Indraindray tsy fantatsika le hoe rainje, ronje, io zany de fandrefesana io amin'ny dian-tanana, fandrefesana amin'ny tanana, rainje, ronje. Mety ny taranaka aty aoriana tsy mahalala an'izany. Hoy ny mpanao salamo, ao amin'ny salamo 19 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, Ny lanitra mitory ny voninahitr'Andriamanitra, ny habakabaka manambara ny asan'ny tanany, ny andro samy miteny amin'ny andro mandimby azy, ary ny alina samy manolo-pahalalana amin'ny alina mandimby azy. Tsy misy teny na fiteny anefa tsy re izay feony. Inona no tiana ambara? Fahaizan'Andriamanitra, fahalehibiazan'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra no nanaovana an'izao tontolo izao. Ny masoandro miposaka avy any atsinanana, milentika avy any andrefana, tsy ny masoandro akory no mandeha fa ny tany no mihodina dia lasa miova, miova, miova ny fizotran'ny tara-masoandro. Efa nandinika an'izany ve isika? Ny lanitra mivelatra manerana an'izao tontolo izao. Manalokaloka ny tany, planeta tany izay misy antsika. Efa mba nandinika an'izany ve tsika? Rehefa mankany amin'ny ranomasina amorontsiraka isika, jereo ny fidadasiky ny ranomasina izay tsy hita pesipesenina. Iza no nanao azy ireny? Andriamanitra no nanao azy. Ny vola, ny kintana izay eo amin'ny lohantsika, manazava amin'ny alina, ny masoandro manazava amin'ny atoandro, ny volana manazava amin'ny alina. Iza no nanao azy ireny? Andriamanitra no nanao azy ireny. Ny tanana izay mihazona ny tendrombohitra ary mampifandanja azy amin'ny toerany no mitondra, izay mitondra an'izao tontolo izao amin'ny fihodinana. Iza no nanao azy? Andriamanitra. Ity tany misy antsika ity, tany misy antsika, izay mihantona eo ambonin'ny rano, planeta tany, mihantona eo ambonin'ny rano, tsy milentika any anaty rano. Iza no nanao azy? Andriamanitra no nanao azy. Ny lanjany izay voalanjalanjan'Andriamanitra mba hahatonga azy tsy hilentika any anaty ranomasina, ho safotry ny ranomasina. Andriamanitra no nanao azy. Ny alina izay mifandimby amin'ny mazava, maizina aloha, dia tonga ny maraina, dia io indray ny mazava. Iza no nanao azy? Andriamanitra. Efa mba nandinika an'izany ve isika? Ny ny zava-mahagaga momba ny fahavelomantsika, zava-mahagaga momba ny fahavelomantsika. Efa mba nandinika an'izany ve tsika? Ny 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 fizotran'ny fifohana rivotra sy ny famoahana rivotra izay namboarin'Andriamanitra mipetrapetraka ho fahavelomantsika. Efa mandinika an'izany ve tsika? Hita mandrakariva eo amin'ny zavaboary ny herin'Andriamanitra. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ao amin'ny Salamo faha 147 andininy faha faha 16 ka hatramin'ny 18. Mandatsaka ranonorana tahaka ny landy hazo izy, mampiely fanala tahaka ny lavenona izy, mandatsaka ny havandrany tahaka ny sombintsombin-javatra izy, mamoaka ny heriny ny teniny izy ka mampiepo ireny, mampifofofofo ny rivotra izy, dia mandriaka ny rano avy amin'Andriamanitra. Inona ny antony? Tiantsika, tombontsoa omen'Andriamanitra antsika, tokony hatsapantsika fa sambatra isika ary tokony hidera an'Andriamanitra isika. Andriamanitra dia manana ny lalany izay efa napetrapetrany saingy fitaovana ampiasainy izany mba hampisy vokany eo amintsika olombelona. Handona ny fontsika ka hiantorahantsika eo amin'Andriamanitra. Hita eny amin'ny zavaboary ny herin'Andriamanitra. Mahatoky ny herin'Andriamanitra ve isika? Andeha hitoky amin'ny herin'Andriamanitra. Hivavaka isika. Jesosy Tompo tsara ô, nomenao anay ny zavaboary mba hahatsapanay ny fitiavanao ary mba hiantorahanay any aminao satria ny herinao ihany no mahery indrindra. Ataovy tia Anao izahay, ataovy mahatoky Anao izahay. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.